Saika tsy raikitra mihitsy le tournage number one. Salama jiaby, Alano Ravohitra ny anarako, réalisateur Nino Film. Ivelany indray za amin'ity concept ity izay zaraiko aminareo ny making of sy ny anecdote mandritra ny tournage. Tsy vitan'izany fa zarany aminareo ny technique nampiasainay tao ambadikin'izay clip izay, manomboka matos nampiasaina, ny éclairage ary le script torasanay ny clip iny. Mino ngamba za fa tsisy tsy mahay an'izay trio zay, zay fitambaran'ny artiste telo ngeza agnatin'ny afrobeat, MK, Kiki ary Majesty, zay nametraka fahatokisana tamiko sy ny ekipako nanatontosa an'izay clip zay. Zay hira efa nananako inspiration ihany le izy satria efa nifuite le hira auparavant. Fa kosa version ni-renouveler-na le izy satria fitambarana beatmaker telo ngeza, Khotba Askan Music, Fokawa ary Adi on the track. Anjara marina angamba tsy miolaka satria nisy anecdote zay sy Askan amin'igny projet igny an, satria le hira efa nifuite tamin'ny TikTok de on s'est dit hoe raha ohatra ka tsika roa lahy angamba mi-realiser an'igny projet igny mety ho tsara. De tampoka teo niantso anah i Dario Mister Royal zay CEO ny Vanilla Lyrics Distribution sy manager ny Pollen Music ary niantso an'i Askan ndraiky koa i Francky zay manager ny Rimka hoe asio touche compal kely ty projet ty, asio touche de magie kely an, tantara anecdote nazy Askan. Par coïncidence ni-contacter-njareo za hoe yo asivo magie-nao amin'ny instrumental ny son ty. De nalefanjareo taminahy projet, nataoko le nécessaire jiaby de tiany ringahy le raha de igny izy igny. Fa ty fogna le fagnontaniagna magnitikitika ny maro hoe amina inona moa zany zay amy tourner clip vidéo. Au fait tsy fixe zany caméra ampiasainay fa selon le projet zay mandalo. Fa kosa tamin'ity projet ty de nampiasa ilay Blackmagic Pocket 6K zay an, ary objectif anankiray foana nampiasaiko satria à l'aise be za amle lens. Tsy inona moa zany fa le Sigma Art 18 35 millimètre, ary eo amin'ilay tigna de nampiasa RGB an'ny Godox anankiray an, SL 150 anankiroa ary panel. Fa raha tianareo ty concept ty de aza adino ny mi-s'abonner amin'ny chaîne YouTube Ino Film Madagascar sy ny page Facebook Ino Film mba hahafahako mizara aminareo ny formation sy tutoriel ary koa raha misy zavatra tianareo zaraiko aminareo ato amin'ny page de sorato amin'ny commentaire ao ambany. Tsy haiko na voaremarque anareo fa tsy niaraka mihitsy iny tournage iny satria tsy teo Rimka tamin'ny séquence ny Majesty sy Kiki ary tsy teo Majesty sy Kiki tamin'ny séquence ny Rimka. De nitady technique zay mba hanaovana an'le plan mba tsy hiavaka be an nandritra an'izay tournage zay. Ka ndao am'zay raha tsika hanaraka ny coulisses ny tournage. Tsy angalagna tsy agnabegna fa anao io perfecto. Making of number one, Majesty, Kiki, Rimka, efa reo ry zalahy reo, zalahy reo, zalahy reo an, fa mandeha ny tegna préparation ato, fa mandeha ny préparation. Kiki e, misy olo karaha i Kiki igny edy e. Magnano. 1h du matin aho tegna tonga de tenue-nao voalohany karaha tenue-nao am'le peintre efa voadinika nare. Satria je peux pas mettre des. Sa igny fa tsara igny, fa tsara fa tsisy kiana. To de fa igny atao. Tonga de fotsifotsy. Tegna olo mahay. Ouais. Olo maromboay. Zay boka tia. Préfère ohatra ka voabalaty kely mihitsy rehefa avy eo. Somary tsy de voa éclairé ty amin'ny devant ty. Na ety mihitsy mahay mora farafara. Ty anao toa tsy mahazo aminazy. Ya. Na sinon ity ataovy agnatina ataontsika agnatina soft box de agnatina grid ny éclairé amin'ny sisiny ato angambany. Azo olona. Ici. Oui. Ah, izy izy tegna. Comme si c'est la première fois que tu me vois. Mafy sigaty. Mandasiky. Ah, lesy tsy azo izy e, izy fa tsy azo. Panel igny amizay ataontsika amy côté avakato, éclairé majesty amizay, panel atao anaty grille, hitalagna re tenga volany vadiny io azonao ela. Vadiko e! Clip, clip, brother. Eh, aza ataoko ao fa viavy jiaby mitady izy amin'ny Facebook. Mila couple te. Clip. Mafy izy nefa tsy azo. Distance, élégance, tu changes un peu, tu vois. Des fois tu le regardes un tout petit peu, 3 secondes, après tu changes dans la caméra, voilà, chill en fait. Aza adino misikisika ranona. Yeah. Antsika mitsamo. Tamin'ny heriny igny mazatena. Ah, misy miantso angay de efa hiampy zegny. Misy maso miasa zaza. Ah, de misy ty amizay avadika atsika akato amizay la ty zegny. Alany tokony mila mahazo jiro kely amin'ny sary amboariko. Ka zay mihitsy l'objectif. Zay io, peu importe na ato foagna tsika magnana anazy, fa l'éclairage zany azony la mila Jiro tsy avy any ambony. Avy ambony. Sinoto boky no. Midina ambany. Midina ambany. BPM io manko amin'ny tena sao de lasa Efa ambony sehatra, efa ambony agnatin'ny tournage Kiki Rimka Majesty number one, hitanareo raha mandalo miaraka amin'ny Alany No Film fa deuxième tournage ty, magnantegna raha tsara. Yes, manager. Ya, la famille, la famille. Fa zahay groupe aby aby fa miaraka manao tournage ato. Efa poince zany serasera anareo. En fait anareo roa tonga de efa mieritreritra. Hitanareo zagny a, eto zany tonga de tsisy miasa aloha caméra, fa tonga de manano ambiance, full ambiance magnaraka ambiance caméra. Fa zay ihany focusé agnatin'ny caméra. Mazava? Antony zany ohatra hoe misy sasany misy mandalondalo, sasany misy mitsinjatsinjaka, azonao karaha agnaty boîte zegny, supposé agnaty boîte zegny anareo. Ziggy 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 zaga. Kompa kompa kompa. Ayo Majesty, number one na tournage teo na fandehana. Ao tsara. Eo na fandehana, ahoana zegny tegna impression lesany zegny amin'izao e? Bon, fa vonivonona fa hainareo koa Big Boss Alany Ravohitra, l'homme de la situation. Yes, fa hainareo. Yeah man. Bonnet man. Yeah man, Sakay. Sakay. Sakay man. Alors, Joanne Marie, oh là là, celle figurante aujourd'hui, hein. Aiza daholo moa ny ekipa? Sadigna manzy. Yeah. Hello Maëlie. C'est comment ton impression par rapport au tournage d'aujourd'hui? Ça va, c'est bien. Ok, super. Ouais. Alaiko anareo amizay. Zareo efatra zay a au centre akeo fa za mila olona mivezivezy devant aketo. Peu importe olo jiaby. Aiza le rond point? Anao. Voalohany zany hitako fa plus professionnel koa ny fomba fiasa iabiaby, hitako hoe misy facilité kokoa zany le planning mipetrapetraky fa igny moa tsy elan'olombelo moa antsefatsefan'igny misy tsy mety fa hitako professionnel be maro jiaby ny figurantes, ny danseuse et tout, ny réalisateur, tout le staff zany e, bravo amiko fa tsy ligniko hamoahako azy amy public abiaby. Tena tsy nampoizo zany featuring Manafo regny tena Rimka ndraiky Kiki, Majesty tena nahafinaritra agnamiko zany hira igny tena sanabavy tena. Ary maro olo tia hira io, ke hira aminay koa tsara karaha io, tsy maintsy atao réalisateur tsara, Alany, Ino film, avec Romboy. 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 Eka rolahy iaby ny safagnanay tô zay fitifitinay aby moa ny resaka fa tegna moa tsy de olo mahay misafa ze eto fa igny hira igny natolotry ny Manafinay regny dédicace ho an'izay mpagnaraka abiaby. Big up Ladino. Yeah boy. 3h54 agnatin'ny avant dernier séquence zay amizao a, ireto daholo zany tegna ekipanay daholo, ato ny Kiki, ato Majesty, ato zay avy amy Paulin distribution, jiaby fa ato e. Romboy zadigna zalahy e. Ya Romboy rô maronge saketany. Zay malôha naregny projet ty zay zegny tsy maintsy agnatiny satria oa ngiahy ty zegny bandy tegna mafy agnatin'ny clip satria nagnano César ndraiky taxe mampanota 1 million de vues mbola tsy vôlagna araiky, araiky ty 1 million de vues 2 semaines zegny edy e, miaraka Zegny Big anono. Love miaraka toaka zay. Eh iaby rangahy volagny tô zay, tena nahafinaritry clip nandroany, tena miaraka amin'ny élément iabiaby, dédicace. Esa e, ça va e, ça va, nahafinaritra raha nataonay tandroany, nagnano clip, koragna ambiance zany tena hoe ça va quoi, manafo rehetrarehetra nifandray, niaraka nisakafo, nagnandrakandragna. Romboy. Romboy. Zay masaka homagna. Aminakahy zany projet ty anisan'ny mana importance manokana mintsy ary manana valeur manokana noho izy hoe trio artiste tô angamba fa samy magnana ny agnarany aby artiste mitambatra agnatin'io, réalisateur nagnano anazy koa moa surtout mipetraka tsara agnarana, distribution misy anay distribution mitazona agnarana, label misy anay label mitazona agnarana tsara, agnisan'ny hoe sagnatria midoka-tena sagnatria fa mba agnisan'ny magnantegna zay fa agnisan'ny projet tsara 2025 ty projet ataonay ty ary mampanome toky ho anareo mpankafy, ho anareo mpanaraka tsy tapaka, ho anay artiste reo, ho an'ny réalisateur antsika, ho an'ny label sy ny tariny fa hamokatra zavatra tsara ho anareo zay ary tsy décevoir.